Mbola tomboina ho aminareo mandrakariva ry havana ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha araka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, midera Anao izahay, mankalaza hatrany sy manome voninahitra Anao, noho ny amin'i Jesoa Kristy Zanakao, Tompo sy Mpamonjy anay. Misaotra indrindra Tompo ny amin'ny fitiavanao. Misaotra ny amin'ny fahasoavana atobakao amin'ny fiainanay tsirairay avy. Ary misaotra ny amin'i Jesoa Kristy izay maty nisolo heloka anay ary nahatanteraka ny famonjena aty am-ponay sy amin'ny fiainanay isan'andro. Ankehitriny ary izay dia manolotra hatrany ny fiainanay mba ho anjakanao. Mamindrà fo aminay Tompo amin'izay nataonay rehetra ka tsy sitrakao. Ary raiso an-tanana e, ny momba anay tsirairay avy, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amena. Anio aho ry havana dia tsy ho lava teny raha hiresaka ny amin'ny fiandrianan'Andriamanitra, satria hitako fa mazava loatra ity andinin-tsoratra masina nofidina ity, izay tsy inona akory fa ny Romana toko faha-11 ny andininy faha-36. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesoa, Fa Izy no niavian'izao zavatra rehetra izao, ary Izy no mihazona azy, sady Izy koa no antony. Izy anie no omem-boninahitra mandrakizay. Amena. Ry havana, raha ny filaharana izany dia ny fivavahana kristiana no anisan'ny hoe be mpanaraka indrindra eto ambonin'ny tany izany. Dia manaraka eo ny fivavahana silamo. Dia mandeha amin'izay ny fivavahana hafa rehetra, ao ny bodista sy ny isan-karazany izany. Fa miavaka ity Andriamanitra ity ary hitantsika io hoe Izy no niavian'izao zavatra rehetra izao. Izany izany tsy hita hoe izay no mahatonga anah teny hoe anio dia tsy dia tena ho lava teny aho. Izy no niaviany, io ilay Andriamanitra ivavahantsika io. Izy no mihazona azy. Raha tsy izy izany dia tsy ohatran'izao izany tsika. Raha sanatria moa tsy alefan'Andriamanitra ny rivotra, Ary izao ary tsika izao efa tratran'ny hafanana fikorontanan'ny toetr'andro, tena mbola izy no mihazona ary izy no antony ihany koa, zava-dehibe izany an! Fa ny miainga avy aty amintsika olombelona dia io e! Izy no omem-boninahitra, manome voninahitra azy mandrakariva isika. Izay izany. Dia izay no mahatonga anah miteny teny am-piandohana teo hoe Tsy hitako intsony ry havana izay hambarany amin'izany fiandrianan'Andriamanitra mahenika an'izao rehetra izao ary hanomezany tombontsoa manokana antsika olombelona, dia izaho sy ianao, isika rehetra. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'izany rehetra izany fa andeha kosa isika anio mba hivavaka ho an'ireo izay heveriko ry havana fa hoe tsy dia misy mpijery loatra izany. Eny ary hivavaka ary isika. Misaotra anao izay Tompo ô fa hafa tokoa noho ny Andriamanitra rehetra ianao ry Jesoa Kristy Tompo. Ary indrindra Ianao Andriamanitra Rainay, izay niavian'izao zavatra rehetra izao, mihazona an'izao zavatra rehetra izao, ary anton'izao zava-rehetra izao ao amin'i Jesoa Kristy. Tompo ô, ampianaro isan'andro aho izay amin'ny ataonay mba hanome voninahitra Anao e! Dia misaotra indrindra. Ankehitriny izay dia mivavaka Tompo ho an'ireo izay mpivady nefa dia manana olana ao amin'ny tokantrano ao. Ao ny mety ray maditra na ao ny mety reny maditra ihany koa. Dia misy fiantraikany amin'ny fiainan-tokantrano sy ny fiainan'ny ankizy. Vavaka manokana izay ho an'ireny tokantrano ireny Tompo. Mba hiasa mangina ao anatin'izy ireny ny Fanahinao Masina. Mba hiverenany amin'ny fitiavana Anao ry Jesoa Kristy. Anolorany fony ho Anao ka hialany amin'ny ditra. Raha misy Tompo indrindra raim-pianakaviana mamo lava, mamono vady, dia mivavaka aminao izahay mamindrà fo amin'izy ireny fa dia mba ataovy mandre ny filazantsara kosa izy ireny mba hahafahany mibebaka, manova ny fony ka hanolorany ny fiainana anao ry Jesoa Kristy ary hitiavany ny ankohonany, hitiavany ny vady aman-janany. Raha misy koa Tompo ô, amin'ny isan-tokantrano manana zanaka maditra, tena mampahory fo ny ray aman-dreny. Dia tsy misy azonay atao koa afa-tsy mivavaka, mametraka eo am-pelatananao mba hitodika aminao koa, mba handre ny filazantsara ka hiala amin'ny ditrany sy ny ratsy ataony ny zanaka. Dia mivavaka izay. Raha misy tokantrano mikorontana noho ny antony samihafa rehetra, tsy ho voatanisanay eto fa ianao no mahalala izany. Tompo ô, ny Fanahinao Masina no aoka mba hirahanao ho tonga any anatin'izy ireny, mba ho tonga amin'ny tokantrano tsirairay avy izay manana olana, fikorontanana sy ny toy izany, iasan'ny devoly amin'ny lafiny tsy takatry ny sainay rehetra ihany koa. Enga anie ny tokantrano izay efa naorina taminao ry Jesoa Kristy, efa vita fanekena teo amin'ny alitara rehetra, dia mba hovahanao ny olan'izy ireny ary ny mpivady dia hitodika aminao mba hahafahanao mandray an-tanana ny fiainan'ny isan-tokantrano. Dia irenay tokony ny tokantrano rehetra, indrindra ny tokantrano izay mety sahirana koa ankehitriny ara-bola, iangonan'ny trosa sy ny toy izany, dia mba ho ahafahanao daholo ireny. Dia ny irinay ary dia hanjaka sy hanapaka ao amin'ny tokantrano kristiana izay efa naorina taminao Jesoa Kristy ny anaranao, ary dia ho vonjenao sy ho ampianao izay rehetra miantoraka aminao. Dia hanapaka ao ny fiadananao ry Jesoa. Dia apetraka eo am-pelatananao ny fiainanay tsirairay avy indray koa izay hamakivaky an'ity andro ity. Ary tsy ny androany ihany fa ny amin'ny manaraka rehetra dia hanome voninahitra anao izay araka ny soratra masina nofidina anio. Dia amin'ny anaranao Jesoa no anaovanay an'izany vavaka izany. Amena.